Amin'ny zao fandraisan'i Madagasikara ny fionana tampony francophonie izao dia maro ireo ben'ny tanàna no tonga eto arivo, ben'ny tanàna ampony ny avy amin'ny faritra nosy no tonga any amin'ny taomy renivohitra. Nitsidika ny ben'ny tanàna ny vato izy ireo omaly mba hifampizaratra kefa. Raha ny nambarany ny solotenan'izy ireo dia ivato no nisafidiana noho ny fahaiza-mitantana misy eo amin'ny kominina ivato, ao ihany koa ireo fotodrafitrasa marina orina. Fanadihadiana. Ny olana eo faritra moa zany dia noho ny hitatsika hoe manao zavatra sy mora fitondram-panjakana dia mbo fitondram-panjakana dia mbo voniala amin'ny krizy tamin'izao fotoana zany dia miezaka zany fitondram-panjakana ary zahay ben'ny tanàna koa dia vonona miaraka dia fitondram-panjakana manao an'izay fampandrosoana zay. Dienay ity zany raha ny marina dia iosome eo zany dienay tato dia eo zany noho ny fisiany fotoana dia soarina moa i chef de région nanosy zay nitondra anay isaky ny ministera ary nitondra anay amin'ny kommune toitony satria kommune efa isan'ny vaventy reto mba hahafahana manao an'izay échange de fifanakalozan-kevitra zay. Nyverinareo zany hay amin'ny kommune vaty satria kommune hitanay isan'ny famandrofo zany.